أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Faly ny teninay manatitra ny arahaba ho antsika rehetra mpanaraka tsy tapaka an'izao émission islamique spécial Ramadany izao. Rahalahy sy anabavy ato anaty finoana islamo, efa nanomboka omaly ny fifehezana amin'ny volana Ramadan, ary mino ny tenako fa efa ao anatin'ny fifehezana ny mpino islamo rehetra manerana an'izao tontolo izao. Fanontaniana mipetraka hoe mba inona ary izany tombontsoa ny volana Ramadan izany? Inona ny zava-tsoa noentiny eo amin'ny fiainan'ny mpino islamo ety ambony tany ary ny zava-tsoa entiny amin'ny fiainan'ireo mpino islamo any ankoatra? Rahalahy sy anabavy anatin'ny finoana islamo, Tompo Allah rehefa nandidy ny zavatra anankiray dia tsy maintsy misy tombontsoa ho antsika mpino islamo izany, ary rehefa nandrara ny zavatra anankiray ihany koa Izy dia misy zavatra ratsy izay mety mahazo ny mpino islamo matoa noraràn'ny Tompo Allah izany zavatra anankiray izany. Ka raha ny finoana islamo nandidy antsika hifehy ao anatin'ny volana Ramadany, izay tenenin'ny Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam mazava tsara amin'ny hadith manao hoe, Raha fantatry ny mpino islamo ny fahasoavan'izany volana Ramadany izany tonga mitsidika azy isan-taona dia niriny fatratra ho Ramadany ny fiainany iray manontolo na ao anatin'izany volana Ramadany izany. Ataontsika hiaraka amin'ity tatitra izay noentin'i Abou Houraira radiyallahu anhu, niteny izy amin'ny hadith manao hoe, Lamma hadara Ramadan, rehefa tonga eo anatrehanay hozy izy ny volana Ramadan, dia tsy mitsahatra i Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam miteny manao hoe, Qad ja'akum Ramadan, efa tonga eo anatrehanareo izany volana Ramadan izany. Shahrun mubarakun, io volana Ramadan io dia volana feno hasoavana. Iftarada Allahu alaykum siyamahu, nodidian'ny Tompo Allah subhanahu wa ta'ala eo amin'ny fiainanareo ny fanaovana fifehezana mandritra an'izany volana Ramadan izany. Ary io fahasoavan'ny volana Ramadan dia noteneniny amin'io hadith io manao hoe, Tuftahu fihi abwabul jannah, nosokafan'ny Tompo Allah subhanahu wa ta'ala amin'io volana Ramadan io ny varavaran'ny paradisa rehetra izay miisa valo, wa tughlaqu fihi abwabul jahim, ary ireo varavaran'ny afobe miisa 7 dia nakaton'ny Tompo Allah subhanahu wa ta'ala, ary ireo devoly na ireo shaytan, ireo djinn, manelingelina ny mpino islam amin'ny fanatanterahana ny fanompoana, amin'ny fankatoavana an'i Allah, dia nafatotr'i Allah subhanahu wa ta'ala avokoa izany mandritra ny volana Ramadan. Izany no valisoa na tombontsoan'izany volana eo anatrehantsika. Ny varavaran'ny lanitra misokatra, ny varavaran'ny afobe mikatona, ny shaytan dia voafatotra. Tsy tombontsoa lehibe ve izany? Tsy fanararaotra andeha hanompo an'i Allah subhanahu wa ta'ala ve izany? Ary amin'io volana Ramadan io ihany koa dia anniversaire lehibe tamin'ny fidinan'izany boky masina Al-Qur'an al-Karim izany. Satria ny boky masina Al-Qur'an al-Karim dia nidina tamin'ny faha 27 ny volana Ramadan tao amin'ny tendrombohitra Jabal an-Nour ary ao amin'ny lavabato Hira rehefa Mpaminany Sallallahu alaihi wa sallam nanompo an'i Allah subhanahu wa ta'ala tamin'ny alalan'ny fieritreretana sy fandinihana an'ireo zavaboary dia tonga teo aminy i Jibril alaihi salam, efa fantantsika rehetra ny tantaran'izany. Ary nofoporofoin'i Allah subhanahu wa ta'ala izany ao anatin'ny boky masina Al-Qur'an Al-Karim ka niteny Izy manao hoe, Shahru Ramadan alladhi unzila fihi Al-Qur'an hudan lin-nasi wa bayyinatin min al-huda wal-furqan. Volana Ramadan dia ilay volana nampidinana ny boky masina Al-Qur'an Al-Karim ho tari-dalana, ho sori-dalana ho an'ny zanak'olombelona ety ambony tany, ary izy io dia porofo miharihary manavaka ny tsara sy ny ratsy eo amin'ny fiainan'ireo zanak'olombelona. Ka ny volana Ramadan anisan'ny fahasoavana lehibe dia io no volana nampidinan'i Allah ilay lalàm-panorenana an'ireo mpino islamo ireo, ny lalàm-panorenana dia ny boky masina Al-Qur'an Il-Karim izany. Andao tsika hijery ity tatitra izay noentin'i Abou Houraira ka niteny izy manao hoe, Qala Allahu Azza wa Jalla, Ity teny ity dia voarakitra ao amin'ny Hadith al-Qudsi, izany hoe Tompo Allah subhanahu wa ta'ala mihitsy no miteny mivantana amin'ity Hadith al-Qudsi ity ka miteny Izy manao hoe, Kullu amal ibn Adam lahu illa as-sawm. Ny asa soa rehetra, ny fanompoana rehetra izay ataon'ny taranak'i Adama dia azy avokoa afa-tsy ny fifehezana. Fa innahu li wa ana ajzihi bihi. Ary izy io hozy izy ny fifehezana na izany hoe ny asa soa rehetra, ny fanompoana, ny soalah, ny zakah, ny jihad, ny famakiana boky masina Qur'an, ny fanampianao ny hafa, ny fe rehetra rehetra iny dia anao avokoa izany. Fa ny fifehezana izy irery ihany dia an'i Allah subhanahu wa ta'ala. Satria nahoana? Fa innahu li wa ana ajzi bihi. Izy io dia an'i Allah subhanahu wa ta'ala ary Izy no mitsangana hamaly soa an'ireo olona izay mpifehy vava mandritra an'izany volana Ramadhan izany. Wa-siyamu junna, ary ny fifehezana hoy Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam dia fiaro amin'ny fiainana andavanandro, fiaro amin'ireo karazana hatezerana, fiaro amin'ny zavatra ratsy rehetrarehetra sy ny zavatra mety ho vetaveta mandalo amin'ny fiainan'ny mpino islamo anankiray. Fa idha kana yawmu sawmi ahadikum fala yarfus wala yaskhab, Ka rehefa eo am-pifehezana ny mpino islamo iray aminareo dia aoka izy tsy hamoaka teny ratsy, aoka izy tsy hiadiady amin'olona, aoka izy tsy hanompanompa olona, aoka izy tsy hanao zavatra izay mety mahatezitra ny namany anankiray. Fa in saabbahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni swaimun inni swaim. Ka raha vao misy iray amin'ireo olona tsy manjary izany tonga hitady vanona aminy, mila ady aminy, mila mila korontana aminy, dia inona valinteny izay tokony ataon'izany olona izany? Dia tokony miteny izy hoe, Inni swaimun, zaho dia mifehy, zaho dia mifehy, ka voarara amiko ny miady aminao, ary tsy fomban'ny mpino islamo mpanatanteraka an'izany fifehezana izany ny mila vanona sy miady na ihany koa manakorontana ny fiainan'ny hafa. Ary tenenin'ny Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam, Walladhi nafsi Muhammadun biyadihi, ny fantatro Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam, amin'ny Tompo Allah ilay mitazona ny fofon'ainany eo am-pelatanany, la khalufu fami as-sa'im atyabu 'inda Allahi min rihil misk. Tenenin'ny Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam, ilay fofona somary hafahafa, somary manelingelina, mivoaka amin'ny vava mpifehy vava, indrindra amin'ny tapany hariva, Amin'ny volana Ramadan iny dia manitra sy tsara eo anatrehan'i Allah mihoatra ny fofon'ny ranomanitra antsoina hoe misk, ny ranomanitra misk dia ranomanitry ny mpino islamo ao anatin'izany paradisa izany. Ka ilay fofona hafahafa mpanelingelina antsika iny dia tsara mihoatra an'ilay fofon'ny ranomasina ranomanitra ao amin'izany paradisa izany araka ny voalazan'ny Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam, Wa lis-sa'im farhatan yafrahuma. Ary ny mpifehy vava dia manana fifaliana anankiroa rehefa izy mifehy vava. Voalohany, rehefa izy eo am-pamahana ny fisaka, eo am-pisakafoanana amin'ny hariva na am-pamahana ny fifehezana dia faly izy satria hisakafo. Misy ihany koa ireo manampahaizana miteny hoe rehefa tapitra ny volana Ramadany ka hiverina hisakafo indray izy amin'ny fiainany iray manontolo dia faly izy amin'izay fotoana izay. Izay ilay fifaliana voalohany. Ary tenenin'ny Mpaminany sallallahu alaihi wasallam amin'ny fifaliana faharoa, wa idha laqiya rabbahu fariha bi sawmihi. Rehefa izy hihaona amin'ny Tompony, Tompo Allah subhanahu wa ta'ala amin'ny andro farany, dia faly izy satria handray valin-kasasarana, handray valisoa amin'ilay fifehezana izay nataony tety ambony tany. Ka faly ravoravo izy amin'izay fotoana izay mihaona amin'ny Tompony Allah subhanahu wa ta'ala. Amaranantsika azy dia tenin'ny Mpaminany sallallahu alaihi wa sallam amin'ny teny manao hoe, Inna fil jannata baban yuqalu lahu ar-Rayyan. Ao anatin'ny paradisa izany, amin'ireo varavarany valo ireo, dia misy varavara anankiray amin'izy ireo antsoina hoe ar-Rayyan. Yuqalu yawm al-qiyamah. Amin'ny andro farany rehefa tonga dia alefan'ny Tompo Allah subhanahu wa ta'ala ireo anjely hiantsoantso mafy manao hoe, Aina as-sa'imun, aiza ireo mpifehy vava, aiza ireo nitazona ny tenany manoloana ny filam-batany nandritra ny volana Ramadany ka namaly izany didin'i Allah subhanahu wa ta'ala ka nifehy soamantsara izy ireo teny ambony tany. Aiza izy ireo? Rehefa miditra avokoa ireo mpifehy vava, fa idha dakhala akhiruhum, rehefa farany amin'ireo mpifehy vava miditra amin'izany varavara izany, Ughliqa dhalika al-bab, dia akaton'ny Tompo Allah subhanahu wa ta'ala izany varavaran'ny volana, varavaran'ny Ar-Rayyan izany ao amin'izany paradisa izany. Izay angamba no. ampahany amin'ireo valisoa sy amin'ireo tombotsoa entin'izany volana Ramadan izany rahalahy sy anabavy anatin'ny finoana Islamo. Ka aoka antsika eo am-panatanterahana izany fifehezana izany hitazona ny tenantsika. Tsy ny vava ihany no mifehy fa ny zavatra rehetra eny aminao dia mifehy. Ny masonao mifehy tsy hijery zavatra voarara. Ny sofinao mifehy tsy hihaino ireo fosafosa sy ny tati-dresaka. Ny vavanao mifehy tsy misakafo no sady tsy mandainga ary ihany koa tsy tsy mitondra ireo resaka izay voararan'ny finoana islamo. Ny tananao mifehy tsy mangalatra, ny tongotrao mifehy tsy mandeha amin'ireny toerana voarara ary ny vatanao iray manontolo mifehy, izany dia ahazoanao valisoa eo anatrehan'i Allah subhanahu wa ta'ala ary mangataka amin'i Allah antsika rehetra mba ho isan'ireo vahoakan'ny paradisa amin'ny alalan'ny fihezana izay ataontsika. Izay angamba no fandaharantsika tamin'ity androany ity. Isaorako anao nanaraka an'izany hatrany am-piandohana ka hatramin'izao fiafarana izao. Ny tenako dia mametraka mandra-pitafa ho amin'ny rahampitso indray. Wassalamo alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.